Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy valo jona 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady sivy jona 2024 amin'ny enina ora maraina. Tombanana hisy alin-drano avy atsimo any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy manomboka ny sabotsy hariva. Vinavinaina hitatra miandalana amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy izany ny alahady. Hahery na hahery be araka izany ny ranomasina, hahavon'ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra, any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy afovoany atsinanan'ny Nosy. Tombanana tratra telo faingo dimy hatramin'ny dimy metatra kosa izany any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo ary atsimo atsinanan'i Madagasikara. Ny sabotsy valo jona hariva hatramin'ny talata 11 jona ny eo anelanelan'i Morombe sy Farafangana, Ny lahady sivy jona hatramin'ny talata 11 jona ny eo anelanelan'i Besalampy sy Morombe ary Farafangana sy ny tanjon'i Angotsy. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alon-drano ho an'ireo toerana rehetra voakasik'izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, fa 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ahery ny ranomasina, haavon'ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra, hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjon'i Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mahalana, Mety arahina orana ny tapany atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Nosy Sainte Marie. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny roa metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena. Hanorana tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho maina miandalana manomboka ny alahady. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy telo hatramin'ny efatra metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hanorana tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho maina miandalana manomboka ny alahady. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onjy, roa faingo dimy hatramin'ny telo faingo dimy metatra, hahatratra efatra metatra indraindray, isan'ny rano vaventy avy atsimo. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa faingo dimy metatra, hahatratra telo metatra indraindray. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjon'ny vilanandro. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray faingo iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, Haavon'ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra.